Ny anteny mera rotonda dia samy nandany volavolan-dalàna mifehy fitantanana mbola mpanjakana hanasipantsina ho amboapolamboarivo. Ho an'ny anteny merandola dia ho maly no nandaniana izany tao anatin'ny fivoriana izay azo ny be sy ny marina treina. Tadim-pavahoatra ny rahantsika amin'ny volaravoavy sy Mamra Samoely. Lany tsy nasipantsina teto anivon'ny anteny merandola ho maly nandritry ny fivoriana azo ny be sy ny marina treina. Ny volavolan-dalàna laharana fa ohatra efatra bara 2020 tamin'ny 3 Jona 2020 momba ny lalàna mifehy ny fitantanam-bolam-panjakana nasipantsina ho an'ny ity taona 2020 ity. Nambaran'ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola Rindra Asimbelo Rabarin'i Rinarson nandritry ny fanolorana ity volavolan-dalàna ity teo anivon'ny anteny merandola. Famiena 25 miliara ariary eo ny volana tokana ao amin'ny fandanim-bolam-panjakana noho ny fianany ny fampidirana mpiasa izay lasa 7,700 sy ray alina olona sisa raha toka 4,000 sy 6,000 sy 2,000 olona izany teo aloha. Eo amin'ny lafiny fampiakarana karama eny amin'ny sehatra tsimiakana dia hitondra fanampiana ny fitondram-panjakana. Mikasika ny fampandehana andraharam-panjakana dia hisy ny hetsika fanaovana karapanondro sy jugement supplétif amin'n'ity enim-bolana manaraka ity ka vola mitetina 5.4 miliara ariary no atokana amin'izany. Nametraka 20 miliara ariary hanampiana ny tetibolan'ny jirama izay voafaritra tao amin'ny PLF 2020 ny fanjakana. Niakatra 100% ny andaminité an'ireo sefokotany ka raha 2 ariary izany teo aloha dia lasa 4 ariary izany ankehitriny. Eo amin'ny fanavaozana ny lisim-pifidianana ho fanomanana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2020 dia mitetina 5.0 miliara ariary ny vola ampiasaina amin'izany araka ny fanazavany anjy. Nosoritan'ny ministra ny toekarena sy ny fitantanam-bola ihany koa fa misy lalan-tsaina raha toekarena iverin'ny fanjakana foibe entina narenana ny firenena mba hanatsarana ny fahefa amin'ny vidin'ny mponina toy ny fampiakarana ny karaman'ny mpiasa, ny famerana ny vidin'ny PPN izay noraisin'ny tompon'andraikitry ny ministera misana ny fanjifanan-tanana, ny fampitana ireo fotodrafitra samaro toy ny nouvelle ville, ny fanamboaran-dalana ny amin'ny faritra, ny fanamafisana ny hetsika rehetra mitondra ho amin'ny fahavitantena ara-tsakafo.